Tontolon'ny tantara. Fanovà-maso. Nosoratan'i Ranjahery Mayam na Herinarindra Eric. Hovelomin'i Salohy sy Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Eto ajanona zokibe ah. Ah, ty ny volanao dia misaotra. Ah, manaraka indray e. Tena raha tsy nisy anao mety ho tara be mihitsy vao tonga aty tokoa. Zay fa toa efa misy client sady ianao ty. Mazotoa ah. Aleo mba tonga aloha ihany fa mandreraka be ny miady toerana ato an-tsena ato. Re. Ahoana koa ary ty sipa ty izany? Toa tsy misalasala akory ny mpitarabe kanefa dia misy moto morimorimo be iny manandrify azy iny. Zaho ange le mahatonga ny accident tsy ampoizina e. Lalana efa tery nefa samy tsy te hiraharaha na ny mpandeha tongotra na ny manana moto sy ny fiara. Oay! Ary manitsy ety amiko anie izany e! Fa misy inona? Malalako! Fa taiza foana letsy elah? Ah? I, iza? Malalanao ahoana koa? Ohatray le ty e. Avy dia nitoraka manta be taty amiko ty izy. Ah! Sady amin'izay fihiny ohatran'ireny vadiny ireny mihitsy aho. Fa iza koa ary ty? Sao dia mba adala ary? Sa diso fijery ka nataon'ny olon-tiany Rajohnny kely? Aleo aloha mody sokirina hahalalana izay tena marina fa tsy. Fa iza hoa ianao fa tsy fantatro akory ange e! Sao dia olon-kafa le tadiavinao fa tsy za kosa. Asa mety hoe mitovy ohatra? Johnny? Ah? Dia sahanao ve mody fanina eto anatrehako e? Sa mba misangy ahy ianao? Sao kosa ary dia efa voafafa tao am-ponao sahady ny fitiavana ahy e! Tsy vao 3 andro kosa moa tsika izay no miaraka? Miaraka? Sao dia mba ianao kosa ary no efa te hanala sahady ka mitady hiala bala eto imasoko eto e! Tsory raha izany voalazako izany no marina. Ah, ah, tena tsy mahalala anao ary sipa. Na ny fomba nahafantaranao ny anarako aza mahalasa ny eritreritro ihany. Johnny ah, aza ahodikodina moa lesy ny resaka. Tsy tia ahy intsony ve ianao ah? Vao oviana ianao no nilaza tamiko hoe potika aminao aho e, nangalarinao ambongadiny ny foko e, sy ny sisa e. Fa ahoana mihitsy ity mody te halala ity Johnny a? Hum? Azafady hoe, mba lazao ahy hoe ny anaranao? Ny anarako mantsy fantatrao tsara fa izay anaranao tena tsy fantatro. Nasandratra e! Nasandratra? Eny hoa. Tena tsy mbola namboraka fitiavana taminao izany aho. Sady ny foko koa tsy mbola nomeko olona izany fa mbola nidiako tsara ato. Azonao izany? Sao dia diso tadidy ary ianao fa tsy izaho mihitsy izany olona tadiavinao izany. Izay zavatra resahanao aza tsy misy haiko akory. Tena marina e! Ah, maika hivarotra aho fa aza tazominao eto ka. Azafady, aza fikirinao tahaka an'izao aho fa sao lasan'olona ny toerako. Mbay ianao andehanako. Eh, itsy dada. Andaontsika ho eny aloha. Ary eto aty entiko ny entan'ny lahy sasany fa tsy maninona e. Le aza. Fa iza ary ity sipa ity? Tereny fotsiny aho hanaraka azy. Izy kosa aloha tsy ratsy a. Fa zany hoe eh aleo mody arahana dia ho hita eo izay tena tiany atao e. Io Johnny ry dada. Izao izy vao tonga. Tsy hay izay nahataraiky azy tany. Izy ilay nambarako an'i dada omaly. Izy indray ilay tsy mahalala ny dadako a. Faly mampifantatra anao aho tompoko. Fa izao tokoa aloha e. Sao dia misy 1000 ariary aloha any aminao fa ilainy maika e. Mbola handeha mantsy izy io. Tsy manana 1000 mitokana fa. Ty 20 ity zao ny aty amiko aty. Ny ankoatran'ity madinika famerenako vola ka tsy mety. Eto aty fa zaraiko 200 vetivety ary e. Ah? Ty nge mba zarao roa azafady e. Avy dia omeo 1000 ariary aloha dia avy eo raisiko ny 1000 ariary fa maika be itsy dadana itsy. Eh, misaotra a. Raiso eo letsy ny 1000 ariary sisa fa hanatitra an'ity 1000 ariary ity vetivety eny amin'ny dada aloha. Atsy velana aho miandry an'lah a. Zaho hono zoko nomena an'ilay 1000 ariary sisa any azafady a. Ay, mandrosoa ary ianao e. Eto dia efa mety fa somary mbola maimaika ako. Tairo ary e, izao tsara. Madinidinika izy ireny fa tsy nisy nitambatra. Ha! Tena vao maika mety amiko tsara. Ay, aa. Otsy. Fa ahoana koa ty vola maloto be ty e? Vola maloto ahoana ry zoky e? Sady tsy normal nge zany vola izany fa tô hafa be mihitsy na ny lokony azy. Eto aty raha tsy tianao e. Afaka mandeha amin'izay ianao rehefa afa-po. Fa ahoana? Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany e? Mbola tsy nomenao anah anie ny solony teo e. Efa nomeko anao teo ka. Aa. Jereo tsara aloha ny ominao any, jereo. Ô razoky e! Za nge tsy very tadidy akory e. Efa nomeko anao aho fa aza mianiany ry zoky a. Le vola maloto sy hafahafa teo no nasaiko nisoloanao kanefa dia nalainao an-keriny fotsiny ny vola rehetra tety amiko. Ka tsy tianao tsinona ko, tsy ho alaiko. Kay! Ah! Ny tanako zoky a! Fa maninona no ataonao an'izao a? Ka ahoana e? Aza olanao tahaka an'izany ny ratsan-tanako fa ho tapaka eo io a! Ahoana? Ah, avelao a! Ah. Mifona ary e. Aleo hilamina. Ok, ok. Ay moa anaiky ihany ko. Zany ny henako ty anao. Aleo handeha fa tso-drano iny sady foiko anao e. Ok zany je milay. Aleo miala fa tena ho ratsy. Ary aiza koa ilay sipa nilaza ihany reto ivelany eto. Fa loza inona koa ary ty nahazo androany ty. Ny vola kely mba taty amiko voasoloko sy nalain'olona mora foana. Aza mba voa fa tena manao tongo avy manda. Oay, ary aiza ny entako teo? Loza fa saika adinoko teto marina. Saika nody tamin'ny pataloha ialahy Rajohnny. Tsy nahalehilahy an'lahy indray ty androany ty ka. Aty ny lamba mora e! Lamba efa mora mba tsy handaniana vola ô! Ny manam-bola mahazo mifidy izay tiany, na akanjo na pataloha na satroka na ba kiraro. Izay manam-bola mitondra mody, izay tsy manam-bola mangaro mba hafa. Aleo ary mba hifantina an'izay mety ny tenanay e! Jereo izay mety aminao ramose a! Aty ny lamba mora ô! Alefa mora mba tsy handany vola. Ohatrinona zany reto zao ry zoky? Misy maromaro reto noraisiko reto ka raha azon'ny volako dia alaiko. Dia mba voary ny vidiny fa mba manambatsy e. Ataovy izay hifanarahana rangahy. Reny akanjo mafana eny amin'ny tananao havia ireny izao no somary lafolafo kely. Aiza? Fa reny akanjo madinika ireny, bon, tsy olana fa atao mora e. Tairo ary, ka tonga dia izay vidiny ary lazaina rangahy fa ela be a. Tsy maninona fa aleo omeko anao 50 ariary izy rehetra e. Aiza? Tena efa manome anao mora aho amin'izany e. Tsy manana afa-tsy ity 400 ariary ity aho rangahy raha mety ry zoky e. Eto rangahy fa tsy maninona ary e. Raikitra e. Noho ianao haka maro dia izay no nanomezako anao fa tena tsy vidiny mihitsy izany e. Soa tsara rangahy ry zoky a. Ity ny volanao ary e. Izao tsara ihany aloha fa. Andraso kely ary aloha e. Ah. Ok, mankasitraka fa ampy tsara reto ka. Mahasoava dia ry vita alohan'ny aina e. Ianao koa malafosa haingana rangahy ry zoky a. Raha izao no mitohy dia vetivety dia ho lany ny entana amidiko. Misimisy foana ny tahaka an'ireny fa mahafinaritra. Esorina aloha ny renivola vao mijery ny tombony. Tsara kosa aloha ny tsena androany iny a. Reto izao 20 ariary daholo. Reto indray 1000 ariary. Ka avy dia avahana araka ny sokajiny angamba mba hahamora ny fanisana e. 250 ariary reto rehefa natambatra. Oe! Reto isany tsy voaisako. 7. 2000, 8000, 9000 ariary reto. Ha! 260 ariary latsaka 1000 ariary reto. Hum. Dia 9000 ariary ve izany no mba tombom-barotra azoko? Ah, toa tsy mampino kosa ka. Za zao nieritreritra fa azo misimisy kanefa ankina aty. Andraso hoe jerena tsara ty nasiako ny volo ty. Oay! Tena tsy misy tsony ato ka. Ary mba taratasy kely inona koa moa reto ato reto? Taratasy efatra mitovy habe amin'ny vola 1000 ariary na 2000 ariary hita ato ty. Aleo hoe ampitoviako amin'ilay 1000 ariary ty. Oadray le ty. Toa tena mitovy habe reto. Fa ahoana koa ary? Sanatria ve dia tsy nahay nijery vola tsara ka voafitako olona tamin'ireto taratasy kely ireto? Hitako moa ny 9000 ariary fotsiny ny tombom-barotra hitako teo. Tamin'ny fomba ahoana anefa no nahazoako an'ireto? Tsy mbola nisy an'ireto anefa tato anatin'ity fitoeram-bolako ity talohan'izao. Maro loatra koa moa ny olona ka tsy hitako hoe iza tamin'ireny izao no nanao sangy ratsy tahaka izao. Vao indray ity marina. Hanody amin'izay nanao azy izao nataony azy izao aloha fa mba tsy rariny loatra ka. Taiza no mbola nisy niaina sambatra ambonin'ny alahelon'ny hafa izany raha mbola tany koa ity tany ity ary misy koa izao Andriamanitra izao e? Manana tsindrimandry hafahafa ka. Soa tsara angaha ry zoky a! Ty ny volanao ary e! Izao tsara ihany aloha fa. Tsaroako tsara fa 304 no natolony ahy. Ka ahoana moa no nampivadika azy ho taratasy teo indray? Mahakarary loha koa izy izany. Sa nisy nanao ody gasy sanatria? Azo eritreretina ihany izany raha izao zava-misy izao a. Andriamanitra tsy andrinao kosa aloha andriko ihany ry mpanao ratsy a. Hanoto tanteraka anao ny alaheloko fa mahazaka ahy e. Ohatray, fa tsy tia indray ve ilay sipa mitapitapy iny e? Inona indray izao no niseho anio? Sipa tsy Eh, nama mihitsy. Johnny! Nasa ihany ty! Ah? Inona indray izao no niseho anio? Sipa tsy Johnny hoa! Ah? Io indray fa mody tsy maheno elah. Manao ahoana elah? Nasandratra ihany letsy ah. Dia aza vandravandraina ohatran'io moa za e. Hay mbola i Ndry ihany io ah. Mila miresaka amin-dry aho. Soa azy ndry hitako. Aleo mihitsy aloha tsika kisaka kely etsy amin'ny sisiny etsy. Salama ah. Salama matoa hitandremo renireny aty. Fa elah avenda be zany elah. Misy olana ve? Na ny arahabako aza ve lesy tsy mba mivalian'lah akory. Salama ah. Toa elah hafahafako. Tsy hay hoe tezitra sa tsy hay hoe misy inona. Petraha eto ndry. Dia aza be fanontaniana fa valio fotsiny izay anontaniako. Za no manontany fa tsy ndry a. Eny indray ary e. Mody nirebirebenareo aho tamin'iny fa mila vola dadanao. Aiza koa e. Naka ny 20 ariary taty amiko ndry avy eo ary nanakalo azy tamin'ny olona tsy lavitra teo. Mino aho fa fantatry ndry tsara iny olona iny a. Kanefa mahagaga fa mbola za indray avy eo no nasain-dry naka an'ilay 1000 ariary tavela fa ndry mody niala bala fa hoe hanatitra an'ilay vola 1000 ariary. Dia tany moa dia tsy hita. Zany? Za nitaky ny 1000 ariary sisa tavela indray no mbola nahazo taim-bava sy saika fola-tanana teo amin'ilay zoky hafahafa iny. Sipa tsy vanona aloha Raindry e! Sipa mpisoloky. Inona koa no idirako amin'ny tsy hafa? Gaga moa za hoe mahalala an-dry kanefa sipa tsy fantatro akory izay momba an-dry. Mahay aloha ndry e! Tena efa mpiady galy fantsy. Asa loatra izay fomba nahalalanao ny amiko fa tena fetsy sady mahay ianao raha samy mpisoloky a! Hay ve izany e! Dia izany ve lesy ny antony hiavonavonan'lah amiko? Satria heverin'lah fa mpisandoka sy mpisoloky araka ny fijerin'lah azy izao sipa izao? Fa tsy fantatr'elah ahoana koa moa za e! Elah mihitsy no tena tsy azoko. Taiza no nahafantarako an-dry e? A? Mba lazao aho e! Tsotra fotsiny a! Avereno ny volako dia milamina. Izao aloha, tsy mbola nisoloky anao izany aho fa aza manendrikendrika eo. Dia mbola za indray no lazaina fa manendrikendrika? Henoy aho aloha. Raha izay vola 1000 ariary nalaiko tamin'iny no tsy foin'lah ho an'i Dada dia tsy maninona fa averiko. Iny, iny raiso. Vola 20 ange hoa no nalainao an-keriny taty amiko e. Noho izany dia mila 20 miverina madiodio aty amiko aho. Azafady a! Izay afera tsy nilamina nataon'iny olona iny anao tsisy idirako. Nasaiko nalainao teo aminy indray alina ka raha tsy nanome izy dia any izany ianao mitaky azy. Aleo hazava kosa ny resaka ry Johnny a! Mety namanao ihany iny ka efa nifanarahana ny fiara-masisonareo a! Sady tsy rarahako koa rangahy na inona ao izy fa ny fantatro fotsiny dia ny volako miverina amiko a! Inona? Namako ahoana koa? Aleo tsy hiteniteny foana kosa aloha a! Tsy manana an'izay 20 ariary tadiavinao aho fa iny no misy. Handray ialahy moa efa iny izy iny. Tsy handray ialahy havereno aty fa tsy olana mihitsy e! Efa tai-paosiko aza no omeko anao ko. Ka ahoana e? Ohatry ny hoe be resaka be koa tsika izany. Averina ve ilay 1000 ariary sa ho raisin'ny lany ihany? Ha! Ty aza tsy ambiko averina ahoana moa? Ary mandany ianao miala any amin'izay rehefa tsy hanome ny ambiny. Sipa mitapitra. Maninona tsara? Aza mba za kely ny anaovanao vava ohatr'izany a! Mitapitapy ny loha be an'lah. Ary aleo koa rangahy ny sipa handeha fa ialahy koa toa bandy mampime be tsy. Mbola ho vidian'lah lafo izao ataon'lah zao. Mandeha any e! Bandy hafa ry anona araraotina sy anaovana fika masiso fa tsy Johnny mihitsy a! Lasa koa ahy e! Hita tena kely indray valin'izany vava tsy ambiny izany fa izany mba hanaovana vava ratsy. Mbola tsy fantatrao marina hoe iza ilay nasandratra. Ary ela ihany Isika efa samy mihodinkodina eo ka hita eo izay fanina aloha e. Mbola aiza re izany e? Mbola vao manomboka ny jeu. Mazana be ny herinandro teo iny fa tsy tahaka ny mahazatra. 2000 kay. Aleo nama hiarina teto fa za koa moa tsy nisy atao fa mba miezaka namerina aina kely fa weekend-ko. Moa vary sisa no atokona fa ny laoka mbola misy ambiny tavela ao. Ohatra aleo nama hiarina teto fa iza koa izany mandry sakafo avy eo kay moa. Iza ao? Ay moa vary sisa no atokona fa ny laoka. Oay! Vehivavy maloto fitafy sy misareta-bolo ty mitady aty hatrany ity. Mba mangataka re fa noana sy mangetaheta mafy e. Oay! Mitady aty. Rano misy Ahoana? Ampaleo tato an-trano fa inona moa no olana raha manao an'izany aho? Mitady rano ny sady noana no mangataka. Toa mangovitra be ianao izany fa... Mba omeo rano ao aminao ao re tompoko. Oay, toa mangovitra be ianao izany fa angaha tsy salama? Avia aloha e, midira aty an-trano. Misaotra indrindra tompoko. Sao dia mba misy tompoko na rano fotsiny aza fa tena reraka mafy aho. Kotsan'ny orana omaly ka mety izany no mampangovitra ny vatako ohatr'izao tompoko. Andraso fa efa misy rano efa avy nafanaiko azoko omena anao ka. Fa mety efa tsy mafana intsony anefa. Tsy maninona mihitsy izany tompoko. Zara aza moa misy an'izany. Fa miala tsiny indrindra aho tompoko raha manahirana anao indray. Aa, tsy misy misahirana izany re fa efa fanaoko ny mamana rano foana indrindra moa fa fahavaratra tahaka izao e. Vetivety fotsiny aho a. Hay kosako. Io fa nikorapaka sahady. Tsy maintsy manao an'izao aho fa miala tsiny ilay Johnny a. Zay aho dia tonga ka. Izany ve? Misaotra anao namonjy ahy fa raha olon-kafa ange ka tsy hahavita ohatr'izao e. Zay aloha e. Vao mahita an'izao endriko malotoloto izao fotsiny aza zareo dia mety handroaka fa tsy ho sahy hampandroso ahy akory angamba. Marina ny voalazanao. Io nge ny toe-tsaina tsy voatery hitovy e. Sady zavatra kely izany ve moa? Rano ange no mba nangatahanao dia raha manana omena anao aho fa tsy nanome anao ve mba hilamina ve ny saiko e? Sonoana tokoa aloha ianao ity e. Aa ka. Oka amin'izao ramose fa efa nisahirana be nge ianao na dia nampandroso ahy fotsiny aza e. Tsy misy an'izany hoa. Zavatra efa atao avokoa nge izany e. Misy ambina varin'ampango aho. Azoko omena anao raha tianao. Odry, noana ve moa ramose hay handà izay sakafo misy fa tsy maintsy mihinana? Zara aza nanome an'ny tena ny olona ange e. Andraso indray ary alaiko e. Eny ary tompoko. Mampalahelo ahy ity olona ity. Mba aiza daholo ary ny havany sa tsy nisy niraharaha azy fa hoe malotoloto sy mahantra tahaka izao? Tsy maninona fa omeko an'izay azoko omena izy raha izay sakafo ka. Aleo omeko azy daholo ireto laoka sisa ireto. Mety hahavaly azy io hena kely nafangaroko legioma io fa za ve moa tsy hijery hafa avy eo. Eo ary dia mazotoa e. Ianao efa tena noana rahateo. Dia misaotra indrindra tompoko fa te hihinana tokoa moa izany. Ianao ty toa hijerijery ahy hihinana fotsiny ko. Any re fa efa nihinana aho teo e. Efa nafoko omena anao ireo. Tsy mba vary aza no nisy tato fa ampangoko. Laniko daholo ange ireo ramose e. Toy ny ampango toy no mihitsy mantsy no tena tiako ko. Tsy maninona mihitsy izany re e. Mandra-palaninao an'ireo dia handamina kely an'ireto aho a. Fa hono hoa tompoko. Ianao marina ve aloha sao dia mba afaka manampy ahy e? Nefa oka ihany izao sao dia manahirana be anao indray aho ko. Oadray. Fa maninona no tsy lazainao izay tianao ho tenenina e? Ka sadaikatra be ihany aho ange hangataka aminao foana e! Sao dia hahatezitra anao? Lazao raha mbola azoko atao dia tanterahako e! Ianao azy ity anie mampalahelo e! Mafy loatra ramose ny mahazo ahy. Tsy nisy niraharaha intsony ny havako fa tapitra nanilikilika ahy daholo. Izaho samirery no miatrika ny fiainako. Ny zanaka mba nantenaina ramose tsy fantatro izay misy azy na aiza fa nofanary teo an-tsena izay omaly vao avy orana iny. Very aho tompoko. Tsy hitako intsony ange ny alehako raha tsy hitako izy e. Jereo ny fahantrako sao mahazo ahy sao. Aza mitomany aloha ianao e. Afaka manampy anao foana ka aza malahelo. Misaotra tompoko. Fa mba ampio ahy hitady ny zanako fa tsy tantiko ny tsy hahita azy. Za rahateo tsy salama. Marary ange ny foko ramose. Mijaly ny saiko. Tena tsapako ny fahorianao sy ny tebiteby iainanao. Fa zao an. Eny tompoko. Tsy hamela anao irery aho. Ao fa tadiavintsika izy raha izay no hahasalama anao e. Ao aloha oroko ireto vilia ireto dia avy eo tsika mandeha mijery azy e. Tsy maintsy ho hita izy fa aza mora manary toko tahaka an'io ianao e. Dia misaotra anao aho nanaiky ny fiankaviako tompoko. Miharena ary dia andao tsika. Harivariva ihany ny andro izao nefa Tsy maninona fa za rahateo moa efa nanao programa hivoaka ihany. Avy dia mivoaha ianao fa za mbola niditra trano an. Andraso kely. Ah, eto ity akanjo ba mafana ity fa tena mbola mangovitra be nefa fijeriko anao izany e. Ohatray, dia aiza indray ny anao ka? Za ange tsy mangatsiaka akory e. Ndry, tena olona tsotra raha ianao ramose. Misaotra tompoko. Avy dia andraso ao ivelany ao azafady. Hanidy an'ity fotsiny aho dia lasa tsika. Dia ahoana tokoa moa izany raha sanatria tsy hitantsika ny zanakao? Ny andro mantsy ity maizina ihany ka eo no ohatran'ny manahirana. Isika rahateo mbola tsy nahita mangirana mihitsy hatramin'izao. Dia sanatria ve ho efa naman'ny maty ny zanako? Tsy kosa tsy izay vao very tanteraka ve ramose a? Hono hoa. Eny tompoko. Angaha moa izany ianao io tsy manan-trano? He, indrisy mantsy. Efa ela izay mianaka tsy mipetraka an-trano intsony. Teny amoron'arabe foana ny fandrianay tato ho ato izay rehefa ravan'ny rivo-doza nandalo ny trano bongo kelinay nitoeranay fahiny e. Mampalahelo tahaka izany kay ny fiainanareo mianaka ko. Aleo fa tsy maintsy ho tadiavintsika ary manàna fanantenana fa ho hita izy e. Isika rahateo efa ho tonga ety amin'ny be olona. Izany e? Ho faly sy tretrika raha izany tokoa no tanteraka. Sao te hiala vizaka kely ianao fa. Sao te hiala vizaka kely ianao fa eto izao mba misy fipetrapetrahana. Amin'ny firy tokoa aloha izao e? Ah, hay efa midimy sasany sahady kay izao. Raha tsy mampisy olana aminao, aleo haka aina fa tsaroako vizana sahady koa izany no ny lalana efa naneho teoko. Tena reraka raha ny fijeriko anao aloha fa mipetraha mihitsy eto e. Andraso fa hijery dite sy mofo mafana etsy aho. Tena ohaka rezao ramose fa lasa misahirana loatra amiko ange ianao e. Za efa tsy maninona intsony. Zay indray ianao. Aza lavina re fa fanampiako anao anie no ataoko e. Ndao ary fa tsy maninona e. I Neny fa lasa tokoa. Tsy rava izy efa sasa miandry ny episode manaraka amin'ity film ity. Mandeha ny lalao fa tsy mila taitaitra e. Ianao indray aloha Johnny dia anay anio an. Ataonay fongana tsy misy miangana izay any am-paosinao any. Nasa indray tsy miala maina izany. Iny fa nitondra voan-dalana sahady Johnny ho indray. Oay, Johnny kely kay mogo. Ah, reto ary ny dite sy mofo gasy vao mafana novidiako anao. Avy dia sotroy amin'izy mafana io ny dite fa sao mangatsiaka indray. Mamo. Oay, ny zanako, ny zanako ve ity? Dray marina. Fa taiza foana ianao izao vao hitako e? Ny zanako marina. Za efa kivy very mamo. Hitako ihany no mama marina. Reraka nitady anao hatraiza hatraiza e. Nataoko fa efa maty aza ianao ko. Aiza kosa ry Io mama? olona io nge no nanampy ahy e. Izany? Mama kosa e. Tsy maty izany havany fa nidiso lalana kely fotsiny tsika. Azafady fa hay moa misy olona miaraka aminao eto. Manahoana ô? Manahoana ry se? Fa izy io olona io ry mama. Izy ny namako nitady anao taty e. Hay. Sady nanome sakafo ahy fa noana sy matin'ny hetaheta loatra aho. Tsara kosa izany. Avy tany an-trano izay io izao. Efa nomeny rano sy vary aho vao nandeha taty nitady anao io. Hay ve? Mety izany e. Tsy naha-petsy-bolomaso azy akory ny tenin'ny reniny hoe izany nanafo betsaka azy. Izany na dia hosorana aza angaha nataony. Tsy maninona izany e. Ary aleo handeha fa ho tratra maizina aty. Izay ifanarahan'izy mianaka eto. Toa sarotra ampiana ilay zalahy tiako. Ndao tsika hiala eto e. Efa maizina anie izao e. Mitsangàna dia ndao e. Za koa hangata-dalàna aminareo mianaka fa efa nifankahita nareo tiako. Vitako ny adidiko. Zay fa mirary soa Raneny a. Andraso aloha fa mba loloy ity ady be aza. Oay le ty e. Fa ahoana koa ty e? Tsy salama io mamanao io fa ho eto miala eto. Aza malaky miala aloha ianao fa hafahafa izao a. Jereo fa nalohany daholo ny sakafo nomenao azy. Tena tsy milamina ianao ry zoky a. Tsy mba naika an'izao mora kosa aloha ny bandy a. Tsy nanao n'inon'inona azy aho fa mofo sy dite novidiako tetsy ampita tetsy ange no nomeko azy io e. Ianao izany koa toa tsy azoko. Aa, tsy miala eo aloha ianao. Jereo izy fa mitahan-doha mitady enjera mihitsy rangahy. Tena fanahy. Fanahy zanako a. Mama, mama. Oay le ty e. Hitanao izao fa mihinjitsinjitra be ny vatany. Naninona vetivety teo fotsiny ary izy e, an? Masony jereo fa mitady hiakatra. Ah, to dia tsoko polisy rangahy ianao zao dia zao. Ah. Aiza moa misy polisy akaiky aty e? Ah, ah, aza miantso polisy izany fa andao izy entintsika any amin'ny dokotera ary. Tsy maninona fa za no hiantoka ny vola lany raha toa ka zay no hampilamina antsika. Jereo raha tsy tafavory sahady ny olona. Ndao ary andeha. Ianao eny amin'ny tongony dia za any amin'ny lohany. Azafady re olona andananay a! Azafady e! Haka taxi etsy akaiky etsy zay e! Avy dia entina taxi ve? Aleo mandeha taxi rangahy ry Eny e, eny e. Andao fa tsy maninona. Vonjy aina ity. Fa naninona akory ianao raha niny a? Haingana rangahy ianao dia ndao bataina ry zoky e! Ah, andraso kely aloha fa ity zavatr'olona ity mila aterina e! Malaky rangahy ry zoky e! Azafady lesy ry zandry e! Mba eto kely etsy amin'itsy madama itsy ange ity kaopy ity azafady. Ah, dia ity misy goûter kely ho an'lah. Haingana rangahy ry zoky fa ho faty any le re. Eny e, efa nilamina ka. Tena loza ity marina. Inona indray ary ity miseho androany ity? Fa misy inona aloha no tonga tampotampoka aty amiko ialahy e? Sady izay tsy mba niantso na nampilaza mialoha. Efa manana programa hivoaka mihitsy anefa moa ialahy tonga indray. Mahazo mandroso ve aloha aho? Tena mila halala itsy e. Mandrosoa ialahy e. Mandraisa seza iray amin'ireo letsy azafady a. Miala tsiny aloha fa tsy mba seza salon ny ato amiko fa dia tsotsotra ohatran'izao ihany e. Mety io letsy e. Taiza koa moa Johnny no hitan'i lanaka sarotra e. Ialako tsiny lesy fa mety nanakorontana ny programa efa napetraka ialahy ny fahatongavako a. Tsy maninona letsy izany a. Tsy dia maika be akory aho satria amin'ny 9 ora ny vonjeko any. Izao mbola amin'ny 7 mahery. Hay. Aha. Fa na izany aza aza atao lava be ny resaka fa tonga dia vatany raha azo atao a. 20 minitra ihany raha be indrindra letsy no angatahako fa tsy hitazona an'lah ela be aho. Tairo ny resaka ialahy fa mihaino aho e. Tena misy olana letsy amatoa tonga mila vonjy aty aho. Hein? Fa misy olana ahoana lty? Tena very hevitra aho. Ny sipa nilaza ho mahafantatra ahy ny herinandro lasa teo. Hein? Lazika ala fa ankizy koa izy. Za nefa tena tsy mahalala azy mihitsy. Nasandratra hono ny anarany. Somary efa tara tsena ka nandeha taxi. Vao tafidina aho dia iny izy niampitan'ny arabe nefa mbola nisy moto nirimorimo. Toa tsy taitra akory. Kanefa dia kely foana ny tsy nahavoadona azy. Tsy taitra fa niantso ny anarako ary nikopakopaka nanery ahy hijanona. Kôzy a! Mety sipa te hisoloky an'lah fotsiny izany e! Mety ho izany angamba ny marina e! Ny andron'iny sabotsy iny ihany koa ity tranga hafa ho tantaraiko an'lah ity. An? Andro mitovy fa fotoana samy hafa fotsiny letsy raha nantenaina. Tohizo indray hoe? Nisy zoky hafa ihany koa nizesta nanao solomaso mainty tonga teo amiko. Nosafidiany izay fitafiana tsara kalitao indrindra tamin'ireo fitafiana namidiko teo an-tsena. Nataony ny ady varotra. Vola 40 ariary no vola 40 ariary no misy taty amiko hozy izy ka raha omenao ahy dia alaiko daholo ireo. Izy moa efa nanampatra ka dia nomeko e. Dia ahoana? Nanome vola 40 ariary izy. Dia nasainy nomariniko tsara. Ampy ary tsy bango ireo vola nomeny ireo rehefa nisaiko teo amasony. Rehefa nanisa ny vola tany an-tranoko anefa aho dia gaga fa ambany be ny tombony azoko. Oadray! Namerina ny savan'ilay kitapo kely fitondrako iny aho. Tsy vola no hitako tao fa taratasy mitovy habe amin'ilay vola 1000 ariary. O! Miisa efatra be izao. Teo vao tonga saina aho. Dia sanatria ilay vola 1000 ariary izay nomen'i Norliny ahy ve ireo, hoy ny eritreritro, satria 1000 ariary efatra no natolony ahy anie e! Dada indray izany a! Nanaovan-dry zalahy magie magie indray ialahy. Magie? Aa! Eny e, mety ho izany angamba. Iny ange vita ihany ary ny entana amidy koa mety hisy fatiantoka fa tsy hoe voatery hisy tombony foana e! Ny andro hafa taty aoriana koa, indro fa nifanena tamiko indray ilay sipa ry. Efa 10 minitra aloha izay no lasa e. Fitipitiny ihany sao dia mbola ho lava ilay resaka ialahy. Manjary ho tara fiainga eto aho. Aa, tsy ho lava fa aza manala. Nifanojo tamiko teo an-tsena indray hoa ilay sipa. Aa. Naveriny ny angolangola fanaony nambaboana ahy. Mody tsy taitra aloha e. Asa izay tetikady no fa notakiko ny vola tany aminy indray asabotsy ka tonga dia nomeny. Ny 1000 ihany io a. Tsy idirako ny 1000 tsy nalaiko hoy izy. Nanao vava tamiko izy hoe bandy mampime hono aho e, sy ny sisa. Tsy namaly intsony aho fa niala ary nandeha nody tany an-tranoko. 3 andro taty aoriana. Fa nisy zavatra hafa niseho indray angaha? Ee, mbola tsy tapitra teo fa toy izao indray ny tohiny e. Notakian'ilay bandy io volabe ahy hitondrana azy eny amin'ny hopitaly. Norahonany mafy aho tao anatin'izany fa hiantsoan'ny polisy hono raha mandà tsy hanome. Ay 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 ay. Hitan'ireo vahoaka nitangorona anay tamin'io koa fa nandoa be sady nitolefika io madama io ka tsy ho afa hiala. Tsy nanaiky ranamana fa naloa ilay vola vao nanainga ilay taxi hitondra ny marary. Hum. Hain'lah tsara moa fa tsy nisaraka amiko mihitsy ilay sac bananako iny vao mivoaka. Azony izay notadiaviny taty amiko vao iny izy niakatra ny taxi. Za tsy afaka nanaraka fa anjarany hono izany fa tsy tokony hitsabahako. 200 ariary mason-karena nivarotra io azony io. Oadray letia. Ny tena nanohana ny foko dia ity letsy a. Tsy mbola dify akory ry zareo dia tazako nifamihana ohatran'ireny mpivady ireny ary natanjaka ohatran'ny tsy maninona akory ilay ramatoa. Fa ahoana e? Zany e! Nifamihana be hoa mantsy an'lah izy roa sady nitokiky mihitsy satria tazako tsara avy amin'ny varavaram-pitaratra ry zareo. Zany hoe te hilaza zany ialahy fa mpisoloky koa reo? Takatr'ialahy tsara ny tiako holazaina. Oa! Nisoloky ahy fotsiny lety izy roa fa tsy mpianaka mifanary izany a! Angaha? Dia inona ny hevitra amin'izany hozy ialahy? Ka raha hoe hitory azy aloha sarotra amiko e! Sao mantsy hamaly faty ka hahitatra zavatra hafa eo. Inona koa ary izany kanosa izany e? Dia avela amin'izao ny olon-dratsy tokony hofaizina fa tsy handraisana fepetra? Aa! Tsy zary ty a! Ry Aleo fomba fiady hafa mihitsy no atao. Dia inona ohatra? Tiako hofandrihana ireo fa miseho azy mametsifetsy madinika loatra. Ay! Azoko tsara letsy a! Mety mihitsy izany fa atao matotra tsara fotsiny ny plan. Eo indrindra no ilaiko fanampiana amin'lah ange e! Hanampy an'lah. Ay! Saingy aleo amin'ny andro tsy iasako a! Tsy asiako olana. Mazava ho azy fa andro sabotsy. Mety izay. Tena hoe mahafaly ahy aloha ny fahavononan'lah raha nantenaina. Akama tsy manary amin'ny sarotra ialahy. Ataoko ahoana ary moa no tsy hanampy an'lah? Efa zany ve no mahazo an'lah? Ny ora mila matotra dia mandeha io. Sabotsy amin'ny firy izany ny fotoana? Aleo mandeha maraina fa tsy eny io. Sao mahita sera maraina ireny ka avy dia miala hipitsika avy eo dia verezina eo indray tsika. Raha mivaly ve tratran'lah? Eh, tratrako izany ke. Ny ahitako an'lah fotsiny no farito mazava tsara dia raikitra. Eo amin'ny arrêt an'ny bus 119 ary aho jerena e. Izay tonga eo aloha miandry. Okay ary e. Ah, fiangaviako farany letsy sisa dia vita. Mbola inona indray hono ny ankoatran'izay e, a? Somary sadaikatra ihany ny lela hilaza azy hoy ny mpikabary. Lazao letsy fa le tiako tsy. Zao ary e! Mba vonjeo vola mba hiavotako fa omeko foana ny an'lah. Manana aho. Fa sao dia hisoloky anah elah ka manahy ah. Andray kosa letsy ah. Za ve dia hahavita an'izany amin'ny akama kosa e? Vazivaziko letsy iny fa elah koa ve dia tsy atokisako ah. Omeko elah raha izany e. Fa ohatrinona aloha e? Dia oviana no ilain'lah? 200 ariary fotsiny e! Ilaiko zoma raha mety fa hividianako entana. Hay, aleo ary fa mandalo any amin'lah any aho alarobia dia amin'izay omeko an'lah e. Amin'io aho mba mirava loha tsinona. Misaotra mialoha letsy e. Ok lesy e. Oay lety e. Efa nihoatra dimy minitra be zao le 20 minitra nifanarahana teo a. Voasazy ialahy fa tsy nanaja contrat. Aiza! Tsy maninona izany e. Saingy raha mba mety dia ataovy sazy mihantona aloha a. Aleo amin'izay aloha hiomana dia handeha fa tsy. Andeha handalo any an-tsena any koa aho io dia lalany mody avy eo ka. Ay. Miomàna lahy fa andrasako. Eny Mahamasina isika misara-dalana. Ok. Aiza ho aiza aloha ny direction alehantsika amin'ny tsamy ity e? Ny entan'lah reto mantsy izao ilay olantsika eto. Ho entina hanavesatra. Ajanona dia apetraka amin'iza? Eny tokoa letsy. Ah, nisy hevitra efa tao an-tsaiko ihany aloha ity. Lazao e letsy e. Maty fotoana fotsiny tsika raha hoe hitady an'ireny olona ireny vao hivarotra an'ireto lamba tokony hamidiko ireto. Fa izao no ndeha atao raha toa ka mety amin'lah. Hoe ahoana? Zaraintsika ireto lambo ireto dia entina mamakivaky ny tsena any. Samy mitondra tsika saingy tsy mila misaratsaraka fotsiny. Tsotsa kely kay, tairo! Meo anazy izay tokony hoentiko ary. Andraso. Reto a, aleo entiko fa retsy no entin'lah. Ay. Tonony 5000 ariary isany ihany dia miady izy e! Na 3000 ariary aza alefantsika any ireo. Mety rehefa misy tombony kely e. Ok ary e. Andeha za tsy izy ary sao atoandro fitery eto ihany e. Aty nga mahalala antsika. Sady aty no mba bebe olona. Dia efa ialahy moa io mitari-dalana io ko. Za manaraka avy aty aoriana. Mba inona ary ny tangoronan'ireto olona ireto? Tanora ny ankamaroany. Fa misy inona lty e? Tonga nijanona tampoka ialahy. Fa tsy hitan'lah ve iretsy e? Aiza? Asa na misy inona ao fa tanora ange ny maro amin'izy ireo izany. Hay ve! Be ty koa. Ndao andeha fa inona koa ary ny isan'ny lasaina amin'io e? Mpivarotra mandafo entana ohatrantsika io. Ny anazy vary mitsangana no ataony fa tsy vary mandeha ohatran'izao. Elah mihitsy no tsy te hakalagy fa jereo tsara anie ny fihetsiny e. Maninona ny fihetsiny izao ka? Huh. Jereo iny sipa niondrika vao avy naka vola tao ambany tao iny. Io mijoro akaikin'ilay zoky lava be io. Aiza? Ah. Araho tsara ny ataony ange fa elah mantsy toa tsy mahatsapa ny hitako. Io ve ity tsy mena mahazo a? Mena mahazo? Inona koa izany? Loka? Loka tokoa angamba fa fisolokiana hafa koa io raha hijery ialahy. Andao hoe ho eny. Sady tiako ho hita. Fanadalana saina be io fa aza miditra Rajo a! Ialahy tsy ho fain-javatra mihitsy a! Andrasin'ilay eo raha tsy ho eny ialahy. Vetivety e! Haingana ary dia aza ela e! Zao moa no atao, aiza ialahy no tsy ho azon'ny olona. Aleo moa hahita rehefa sarotra toroko. Tsy fantatr'ilay tia marina hoe ny namany ihany ange no mampijoboka kila ao e. Ary toa nalaky miverina. Andao andeha. Ahoana? Hitalina amin'izay ny jeu. Fetsy reo. Mandroaka vola be le sipa teo fa elah nga ahoana? Zany a! Afaka be le sipa zany ko. Aleo tsy hiteny betsaka fa elah toa tsy azoko mihitsy. Ahoana mety aminao ve ity e? Alefako aminao ray alina iny. Ahoana? Mediva varotra raha mety aminao iny e. Ary reto sao dia mety aminao? 5000 fotsiny ny raha e! Safidio izay mety aminao. Félicitations aloha tsy rava. Zay mihitsy e. Mety kosa aloha le natao teo a. Milay rangahy njy a. Misy foana ny ohatr'ireny fa vetivety dia mampanefoefo a. Mahafinaritra mihitsy le manam-bola ka. Dia mankaiza zany tsika ity aloha e? Mikisaka indray e. Tairo ara. Miova terrasse fa mahamay ny tanàna letsy a. Marina rangahy zany. Za mahita toerana milay a. Kôzy a. Eny hoa. Tonga dia kôzy rangahy fa ela be le resaka. Eny Anosy re sady mba tsy mahamay ny terrasse eny a. Oh kay. Hum, tonga dia sucrose miala eto ary aloha vao mialamiala maivana ando rangahy. Ary aleo tsy mijanona ela be amin'ny toerana iray fa zareo mpirasy ao efa manao lalam-poza. Kôpy ahy e. Aiza e! Mba tairo majy ihany aloha amidiko tacos eto fa tsy. Za mantsy ohatry ny noana be zany fa tsy haiko ialahy. Zany ary e! Dia mba asio anjaranay koa rangahy fa aza dia tia tena be e! Olona samy niara-niady zao ihany nge e! Sur ary e! Haingana ndry fa iny tamy iny misy bus makany. Avy dia meka ary e! Manenjika aho fa mbola tratrako eo aloha eo iny fa misy arrêt eo. Zay zany e! Mba nety foana kosa aloha ny afera natao ah! Mbola tsy nahitana échec mihitsy rangahy miaraka amin'ikala. Hatramin'izay fotoana niseraserako akaiky tamin'azy izay kosa aloha mety foana izay kihetsika atao e! Tsara sanjila ihany ialahy raha tsy rava nahita azy ah! Jokera be tsy fanahy ry kala fa ilaina. Iny iny kala fa tamy. Feno ny paosy vao misaraka eto anjany rangahy. Hitan'ny lafa zay dia tonga. Ah. Ary hano aloha ny hanina fa mbola lava ny lalao e. Eto aty mihitsy aloha fa tsy any hanina fa nerena mila vintana. Asura mihitsy. Sady araraoty fa tsy dia misy ambotaka ity izy fa vetivety dia efa mitsatoka eo Anosy a. Ewa ewa comprendre ka, tsy taitsy njy e. Sady zao a. Tsy mody raha tsy feno ny paosy androany an! Sady tsena tahaka izao no tena faranareo tanazy letsy boss e! Sa Sera ahoana? mihitsy e! Aa. Oay, variana be tsika fa efa tonga eto amin'ny arrêt kaiko. Misy miala eo amin'ny fiara ry severa a! Miridana marina le bus ka tsy hitahita dia tonga le. Aiza ho aiza zany tsika ny tena hilalao e? An? Aleo atsy aloha atsy fa tsy mety eto ka. Tsy hitan'ity nga retsy mpiramibanaka be retsy e. Ciblette dia ho raisim-potsiny ao ko. Marina zany an. Lô mail fa hum. Aleo zany aty ny lalana e. Eo mijanona e. Eto dia mety fa tsy mila mandeha lavitra izany. Oay le. Tsy Rajohnny ve itsy? Miandry olona angamba lery izany a. He ô! Toa variana be ary nareo izany fa maninona e? Aa, tsisy ininona ka. Velary ny entana fa maika hilalao tsika rangahy. Reo efa vitako reo e. Ary aleo aho mody hiala lavidavitra amin'izay fa tsy misy idiran'ny kil. Ainga njy rangahy fa tonga dia ataontsika ity e. Ato ny lalao antsika e, ze mahita ny karatra maintimainty a no mahazo. Ty ny maintimainty, apetraka ety izy. Reto karatsy reto a samy misy menamena. Raha mametraka ny volanao amin'ireto ianao a de azoko ny volanao. Le maintimainty ihany no mahazo. Raha 5000 lasa 2000, raha 1000 tonga 400. Aiza ary ny asiako maintimainty amin'izao rakobonao? Afaka mijery fotsiny raha mbola misalasala aloha fa tsy maninona e. Ahoana zoky e, vy lalao, vy lalao rangaha, vy ianao. Veriko hazavaina tsara ihany lalao aloha ary a. Misy karatsa telo reto amiko reto ô. Reto zao samy menamena, de ty maintimainty. Raha hitanao misy maintimainty ka mametsaka 5000 ianao de meko 20 ariary. Raha toa ka 1000 ariary ny apetsaka ao de meko 400 e. Reto hoa tsy izy, ty mainty ihany izy. Aiza ary ny ametsahako an'le maintimainty amin'ireo? Io fa efa mihamaro ny kil. Aleo hidirako an-tsehatra amin'izay. Raha 20 ariary moa izany ny apetrako ramose dia tonga ohatrinona? Raha 20 ariary dia tonga 80 ariary raha mahazo ô. Hitako ny misy ny mainty amin'izao. Aiza? Ato. Abetsao ny volan-jy ary e. 20 ariary ary ny ahy e. Dia jereo tsara ary fa tsy le mainty iny fa le menamena. Sokafantsika ary. Aiza? Ahoana io? Ha, eto aty ny 80 ariary fa nahazo aho ramose a! Tena manao koa ty madama ty. Ary tonga aty sahady reto. Ha, jereo fa narahan'le sipa ty mihitsy fa tsy namelany. Banky romotra eto ty bandy ty anefa. Aleo aloha mijery tsara ihany fa mahaliana ahy izy ty. Tara re, lasa anjay ty a! Iza njay no mahita an'le izy ary? Aiza e? Io ampovoany io ny maintimainty. Jereo tsara fa tonga dia hametraka 40 ariary aho. Raha mahazo io dia tonga dia 160 ny volan-jy a. Mbola misy hametsaka ve e? Sokafy ho jerentsika e. Ty zao menamena reto amin'ny sisiny roa reto a. Io ampovoany io zany maintimainty amin'izao. Afaka mbola mametsaka raha misy vonona e. Iza mbola sahy? Sokafy rangahy fa tsy misy hametraka intsony eo a. Ty ary ny volan-jy fa njy no nahita an'le maintimainty rangahy njy koa manam-bintana be mihitsy a. Eo amin'ny sisiny ankavanana eo indray letsy ny mainty a. Sûr amin'izany ve ianao? Oui. Tonga dia metraka 100 aho raha izany. Tonga 400 izany io zoky a. 100 tonga 400 rangahy ry zoky a. Aa. Ampy an'izany ve aloha ny volanao ao e? Alefaso fa mandeha ny jeu ry zoky e. Za koa hametraka 100 ariary e. Sao dia tsy ampy omena anay aloha ny volanao a? Ampetsova ny vola misy e! Io ary e! Ato no misy ny maintimainty fa tsy any. Ty sy ty samy karatra mena ka tsy mahazo nareo. A? Ahoana koa izany e? Eny hoa. Tena nidofotra tsika le. Tena najoboko ty sipa ty indray ny bandy le ty. Aleo rangahy miala fa manary vola amin'ny tsy misy dikany fotsiny e. Tetika arivo maty 1000 aty. Aleo hiala ny sipa fa tsy. Ianao ihany izao no nampijabaka teo. Izao very ny iray hetsiko. Le ty e. Ianao angaha no terena fa aza mba mifampikitakita mihitsy a. Loka io fa indraindray koa mba perte e. Lasa fa tsy. Tahaka izay aho tsy nanao an'io. Ny tombony kely ty mbola nariana indray. Raha mba tsy niverina rery taty fa niaraka tamin'ny nantenaina izao tsy tratra ohatran'izao. Toa rava manta ho azy teo le loka. Andraso hoe. Fa tsy le sipa mpisandoka iny indray ve iny teo iny le ty? Aleo aloha jerena tsara ny endriny rehefa sendra mitodika. Ah, ah, tena tsy diso ahy. Kiala tsy manjary mihitsy iny. Ary le bandy to... Ah, tena kopaka isasarana ny an'ireto fa reny fanodona kely sy ny fampikimikimy ireny izy roa. Za fotsiny izany nanaovan'ireny sarimihetsika teo. Aleo atsoko haingana Ranaty sao mbola tsy nody fa mbola any ho any. Dia tsy handray telefaonina ve? Ah, zay fa nandraika. Allô? Allô? Aiza ho aiza? Hay ve tsy lavitra e. Tongava ialahy zao ety Anosy fa hitako ety izy mitsamma. Aza ela ialahy fa mbola tsy lavitra. Eny akaikin'ny tribonaly eny miandry an'lah fa toa mifampitarika andeha ho any Mahamasina angamba izy mitsamma izany. Zay fa sao dia lany ny crédit-ko ka. Soa ihany fa mbola tsy nahazo bus ihany ny antso teo ialahy. Hay ve? Efa teo amin'ny area ny gaga indray raha nandre ny vaovao tampoka. Fa ahoana aloha e? Aiza zao izy mitsam ny lazain'lah? Elah ange sisa ny tadiavina dia azontsika ireny e! Sao dia tokony hoe hiantso polisy ihany tsika e? Aza mbola miantso polisy izany aloha fa handany fotoana be amin'izany fotsiny tsika e! Zao no atao. Dia ahoana no atao ary fa mandeha any ny lera? Arahantsika roalahy aloha izay alehany. Tsy maintsy tratra ny tetika ratsy izay mbola ataon'ireny any ho any. Ireny angaha hijanona eo hozy ialahy raha tsy efa afa-po amin'ny fisolokiana e! Hametsy olona foana ny ataony any. Hitany lava izy nalehany teo sa efa nisy ny lalana e! Manjary herim-po very maina fotsiny. Andao arao fotsiny aloha aho. Nanaraka an'iny arabe iny ny nataony ary tsy maintsy handalo tunnel rehefa ao aloha ao. Hum. Mino aho fa any Analakely any ny programan'ireny. Fa tsy hamelako iny aloha fa dia alaiko baraka tsara eo imasom-bahoaka eo raha tratrako. Za hiraharaha. Ka zory ary ny lalana fa toa mbola lozan'lah be sentiment eto indray e! Andraso aloha. Calme elah. Fa ahoana e? Ray tsy mampiaraka be etsy amin'ny zaridainan'Anosy retsy le ty ry zareo. Aiza izany? Io misakorokoroka be io fa aiza ary ny masonareo izany? Aiza ary izany lazain'i Letty izany le? Io amin'ny seza akaikin'ny vavahady vao miditra io Letty. Io misy sipa manao teddy mainty io? Fa inona indray? Reo izy roa mpisoloky galifantsy. Toa mba olona misy jerena ihany ry tohiziko. Elah koa ty toa mbola mahita lazaina ihany ka. Efa hita fa ratsy. Voay be roa manaikitra ireo. Dia ahoana aloha ny plan fa ho tara bus aty tsika raha hilaharana indray ny bus mandeha eny Antsiadana iny e. Ahoana ry bainina? Andraso aloha e. Aza mikoropaka elah. Mety ho sarotra ihany ny midina amin'ireto a. Sao dia tsika indray no hiharan'ny fitsaram-bahoaka eto. Zareo a tsy en action tsinona. Aiza zay porofo itazoman'lah anazy? Sady jeren'lah ange. N'inona? Hitan'lah le vakana embozonan'le bandy iny. Aa, hitako. Misy ohatran'ny ilan'ny tandrok'omby miaraka aminy. Fa midika inona? Mampiasa fanafody nen'lah. Inona? Zany ko. Misy zavatra anatin'iny ila tandrok'omby ambozonana iny. Misy dikany iny fa tandremo a. Dia inona ary izany no tokony hatao e? Dia hiala maina ve androany? Tsy misy azontsika atao aloha. Ndao aloha hody dia ho azavaiko amin'lah tsara ny tena misterin'ny tranga efa nahazo an'lah. Betsaka ny zavatra mbola tsy fantatr'ialahy ka zay no tena antony nahatonga an'lah lasibatra foana. Eh, ndray ary ko. Ndao hiala eto fa toa mitady handinika antsika mitsamy ange izy izany e. Aleo amin'ny fotoana manaraka mampalalaka antsika manazava zavatra betsaka amin'lah. Mila fiomanana ny zava-drehetra raha te handresy azy ialahy. Mila fiomanana ahoana aloha fa tsy azoko? Dia oviana indray ary? Tsy taitra ialahy e! Hanampy an'lah araka izay azoko atao aho. Fa zao fotsiny. Hum. Mitedavy ialahy mena-koso manta rehefa misy fotoana ankoatra ny androany fa zao moa efa revaka sao ilaozan'ny bus eto tsika. Atao inona anefa izany e? Satria fandrekirekena sy fanova-maso no nahazo an'lah hatramin'izay io. Mila ho tana fady ny hodiny vao ho resin'lah izy. Mazava amin'lah amin'izay? A? A? Mazava. Aiza e, fa hono hoa kirinasa? Ahoana lesy a? Mba hitanjy ve ny zavatra tsikaritro omaly teo Anosy e? Zavatra inona indray izao izany e? Tazako teo Anosy nge ry Johnny e! Teo ampitan'le nanaovana jeu de carte teo iny e! Otry! Fa kay ve tsy tsikaritr'ialahy izy najoboko tanaty mena mahazo iny e? Tsy azoko koa izany najoboko njy ahoana? Oui! Heverin'lah fa iza le nandrotsaka ketsa ray teo iny fa tsy izy? Aiza? Izy hoa iny. Mody nanaovako an'le fomba mahazatra ka iny tokoa fa joboka. Ary mba tsikaritro kosa ny ampitan'ny arabe raha zany a! Elah variana be tao anaty karatrako. Za mody nitapy fa sao dia ho hay akeo. Ary mbola manana vola be ihany kay zany le daly iny a! Ndry! Tsara kosa ka! Ary le re koa mba matetika voatsika foana tato ho ato a! Ho aiza tsony ary io e! Efa voajono fandrekirekena. Sady efa tapina koa nge ny masony e! Mahay maziry eto ozy ireo tsy mahalala. Aiza tokoa ary moa ny alalany hoe fanovà-maso ireny fa tsy mazia. Fa ahoana indray aloha izany ny tohin'izy ity e? An? Maninona nefa raha eny Analakely indray ny alatsinainy e? Efa rahampitso moa izany e? Azo atao izany ka! Dia ahoana anefa ny sekirta soa dia mamay be henoko. Inona koa ary letsy ity mitsatsaka ity a? Angaha moa dia hibanaka be kosa tsika raha hisera e? Raha izany ary an! Aleo tsy dia manao an'le sera mahazajo ireny intsony e. Fa mahita sera hafa ankoatran'ny efa fanao nga ialahy aloha e? Oadray! Tsy! Ny sera nga lany izany e! Ahoana ary njy izany? Lazao indray ary ny sera hitan'lah e! Mitady rakitra akia! Mitady rakitra! Hum, inona koa izany sera maivana be izany? Izany ve ilay tsisy hohanina? Misy tena misy a! Mazia e! Tapenantsika amin'ny lalao indray ry zareo. Ndraso njy asehoko anazy, jereo reto. Hum, izany izy izany. Hum, fa atao inona koa reto kitaditady sy lambalamba reto ry tsy rava a? Dia inona no ilaina an'ireo taty kafe, plastika, vola tapaka marobe tsy mandeha intsony ireo izao? Lalaovana akia reto ry kiala kely a! Kalama fotsiny njy e, an! Zany ny hampiasa an'io, anjaran-njy no mitaty rakitra avy eo. Raikitra ary e! Hum, ty zao an, azontsika avadika bibilava ty. Mahatahotra ka! De ty taty kafe ty njay amadihana an'ireo vola tapaka atao ohatry ny tena izy e! De ohatran'izany koa reto lambalambo reto e! Avadika zavatra hafa variana ny mpijery mba hanjotsahany an'le rakitra nalefandehany e! Comprendre ve njy e? Hay ve letsy ka zavatra tsotra kely ohatr'izany e. Ah. Aleo fa rahampitso izany mahita azy e. Raiko tsara e. Tena tsy nety ny tsenako androany izany e. Efa toa vary mandeha ity fa ny tongotro aza no reraka fa na ny olona iray angaha ity nisy nanontany akory. Aleo hizotra mora miakandrefana any indray aloha. Any izao no mbola tsy nalehako. Andro mavesatra tokoa angamba ny andro alatsinainy ka sarotra alaina. Ary inona indray no etsy Analakely etsy izany? Misy olona toa mitangorongorona ireo. Jereo tsara fa lamba telo misaraka ireto a! Fotsy a, dia mena dia maitso. Dia alefantsika ato anatin'ity izany dia avadiko ohatran'izao. Sokafako amin'izay. Mpanao mazia. Vita ny nanambatra ny leloko nasainam-pirenena nisaraka teo. Misy mahay zavatra ny olona ka. Mahazo olona kosa. Sady tsy nisy fidirana manokana angamba matoa mahazo olona maro tahaka izao. Kanefa aiza kosa moa izy dia hiasa maina eo e? Mety misy ambadika izao fa tsisy zavatra mandeha ho azy amin'izany eto a. Tena efa sarotra be izao ve? Aleo mody hitazan-davitra ihany aho. Tianao ve raha vadikitsika tena vola ireto taratasy ireto han? Jereo tsara fa io izy io. Ataoko ato anatin'ity taty majika ity izany izao izy dia sahala amin'izao. Eo ary hosokafako indray ilay izy ary zao. Tena mazia ve ity sa mety ho fanovà-maso fotsiny araka ny lazain'i Nantenaina e? Aleo aloha hodinihana tsara ny tena fikan'i Lery. Mandatsaha rakitra aloha e! Basiantsika rakitra kely any izy ity fa manjary tsy mety e! Raha tiantsika itony lalao dia ataovy misimisy ny rakitra arotsaka e! Soa ô! Alefalefaso ary ilay rakitra any amintsika e! Merci rangah! Alefa! Ah, mbola maro ny zavatra aseho amintsika fa alatsao aloha izay misy any aminareo any e! Mbola be ny ho sisa eo! Zay mihitsy rangah! De zao njay ary e! Hanova an'ity tady be ity ho bibilava njay tsika ka tsy mety raha tsy mandrotsaka rakitra misimisy nareo e! Aza matahotra fa tsy manaikitra akory fa bibilava mahazo baiko no aseho antsika eto e! Ah! Alefaso an'ilay rakitra fa taraiky be e! Ao ramose a! Madama le rakitra a! Nahasandratra. Tena saika tsy fantatro raha tsy efa nodinihako tsara. Ary mino aho fa le bandy iny koa ty miaraka aminy ity. Manao solomaso mainty sy miezaka manafika endrika fa tsy miafina amin'ny feony kosa aloha. Aleo tonga dia antsoiny raha nantenaina sao dia mba afaka ho aty ihany. Tena fotoana mety hanenjehana an'ireto izao. Ela nitoratorahana loatra kosa aloha e. Aleo somary hataka eto aho hiantso an'i Lery. Allô? Aiza ialahy izao e? Tena mila an'lah fa tongava Analakely izao dia izao. Tsy izany fa hitako ety izy mitsam mampisoloky. Iza indray fa i Nasa sy le bandy miaraka aminy iny e? Ha? Le mena kosa ve? Eh, fa misy aty ka. Miandry an'lah zany a. Zay fa zay ela lah. Soa fa afaka le rehefa mba nirava melohana. Ary aloha koa avy dia hampandre an'ny polisy akaikikaiky ety. Ety ve tsisy an'ireny PR ireny? Mino aho fa tsy lavitra eto akory dia efa misy ka. Anay nareo anio. Aleo anay amin'izay ny retour fa efa ela be izay nalehanareo izay ry mpitoraka voamason'angatra. Ny farany koa tsy maintsy misy raha mbola misy koa izao Andriamanitra izao. Oay. Tsara vitana fa ty eto misy polisy. Rasefo a! Azafady indrindra ange! Ahoana indray aloha ty miantso tampotampoka ity e? Tena ilana tsiny lesy raha mety nanimba ny fandaharam-potoana efa nokasain'lah fa tena ilaiko maika ny fahatongavan'lah eto a! Za indray elah a! Hiala tsiny foana! Ajanony ihany izany fa tsy ilaina e! Izay tokony atao an, no avy dia ambarao sao hitsoaka eo indray ilay olona, sady tara tsika. Tsotra fotsiny ataontsika roalahy e. Efa niresahako irery polisy mijoro ery am-pita irery. Polisy aiza izany? Fa angaha ialahy efa nampilaza tany amin'ny polisy? Hisy polisy mitodika ety itsy letsy e! Efa nampiomaniko ry zareo fa tsy antsika tsinona izay ataon'izy mitsam mampametsifetsy olona ireo. Hum. Vao fantatro fa izy roa mpisoloky no manoloana ahy, tonga dia miantso an'lah avy hatrany aho. Hitady an'ireny polisy mpandrindra fivezivezen'ny olona sy ny fiara ireny no tao an-tsaiko. Kanjo nifanena tamin'ireto polisy vavy roa mpanao fisafoana ireto ka nanamora ny raharaha. Hay kosa! Maninona nefa no tsy avy dia kozinana azy nambarany an'lah ho tanterahany e? Manjary mifandrirotra be eto kanefa ny fotoana mandeha any. Ah, zao letsy e. Hum. Efa azoko aty le menakosy. Ay. Hum. Ty le izy. Aiza? Ty le nolazain'lah tamin'iny hoe tadiavo fa ty ihany no handresena ny ody ratsin'ireo. Hay. Tsara loatra. Dia ahoana nefa hozy ny polisy ka? Zay zao no tena tiako ho fantatra fa le antsika ange efa mazava e! Manaraka antsika avy ao afara ry zareo ka! Ny tanjontsika anie tsy miova e! Ataontsika lany henatra imason'ny mpijery ireo fa mpametsifetsy loatra hatramin'izay. Ho tsaraina amin'ny ataony ry zareo. Ireo polisy ireo no hitsara azy fa mpisoloky marina ka mendrika ny hosaziana. Fa zao an! Hum. Azavao amiko, azavao amiko fotsiny hoe ahoana ny atao raha te hanota fady ny ody ratsiny tsika avy eo. Izay mantsy no tena niantsoako an'lah satria tsy nambaran'lah tamiko anie ny tena fampiasana azy e. Ay, iny indray dia tsotra lesy a. Hosory menakosy avokoa izay vola misy any amin'lah any. Ampiasao araka izay tokony hampiasana azy io raha vao misy hirika ialahy. Jereo fa tsy maintsy hahafantatra izy fa misy tsy milamina ny manodidina azy ary ho mailomailo be mihitsy aza izy. Ha! Hay moa ka zavatra tsotra. Aleo fa haiko ny tokony hatao letsy e. Na izany aza, aza manalavitra loatra elah. Za nga ho aiza fa eo foana e. Ndraso, avadiko amin'ny lafy ratsiny ity palitaoko ity fa anisan'ny fahavalony koa mantsy io. Dia inona indray ny dikan'izany? Aa, jereo fotsiny izay miseho dia ho fantatr'ialahy e. Ndao tariho ny lalana dia eto any amin'izany toerana izany aho. Andao ary e. Ireny nanaraka mora avy ao aorianantsika ireny ry zareo polisy. Hisy raha eto anio fa miseho azy mahay loatra ireto mpisoloky adala ireto hatramin'izay. Fa aiza ho aiza aloha ilay toerana itondran'ny lahy anay e? Tsy lavitra be? Aa, tsy lavitra izany ka. Jereo fa mahatazana olona mivorivory ialahy itsy aloha itsy. Hum. Ao ry zareo ao. Jereo ange fa aty amintsika roalahy daholo ny mason'ireo olona mifanena amintsika e. Inona no mahagaga an'lah amin'izany e? Na dia izao fitafy mivadika izao aza ve dia tsy tokony hagaga azy ozy elah? Ka hay moa elah manao ohatran'izao tokoa. Tsy tsaroako tampoka teo ko. Fa tonga aloha isika e. Eo ry zareo mbola mitaty rakitra io. Ary mbola tsy voasokatra foana izany ilay zavatra nosaromana eo io. Mbola mitady vola misimisy angamba vao sokafana io. Mihetsika lah ary fa mampety azy tsara izao. Alefaso le rakitra ô! Alefaso le rakitra e! Aza taitra ialahy fa arotsako avy hatrany ity vola efa nosorana menakosy ity. Ao tsara. Vita ny lany ny mission voalohany. Ary mikisaha ialahy hidirako amin'izay fa tsy mety ny toerako eto. Mila tazana izao paoziko izao. Tairo ary, midira elah. Aza miala lavitra sao hifampitady indray avy eo rehefa raikitra ny sakoroka. Ary lasa aiza ry zareo polisy teo aloha e? Ireo manao tazan-davitra ireo letsy e. Hay kosa. Eo ary fa sokafantsika amin'izay ilay izy a. Tady miova ho bibilava ny aseho amintsika zao. Aleo aloha aseho antsika tsara fa mbola io izy io a. Io. Mahita tsika fa mbola tady io a. Saromako ato anatin'ity amin'izay ary izy e. Samia mijery tsara a. Sokafy amin'izay ary fa te hahita izay e. Ho sokafantsika ary izy e. Ho hitako eo ny fahaizan'lah raha hiova araky ny tenin'lah io. Miseho azy mahay ialahy fa anio kosa hiseho eto ny tena marina. Maro izay lasibatra izay. Ndraso kely aloha fa ohatran'ny misy tsy mety kely ah. Sokafy fa aza mody manary dia anay ianao zoky ah. Ianao kosa rangaha ry zoky manimba sera fa aleo ianao miala rehefa tsy mety aminao le izy e. Tany ianao rangaha miala any e. Fa ahoana e? Ary aza mifanositosika kosa fa samy olon-dehibe ah. Mialà fotsiny rangaha ianao. Aza simbana le fitadiavan'ny bandy rangaha fa lasa tsy mety e. Tsy ady aminao aho zoky ah. Calme ianao fa nareo no efa mahana amin'ny ataonareo any. Aiza e? Andao rangahy hikisaka teto a. Ndraso mihitsy aloha ry nasa fa ty bandy ty mila lamina kely e. Tsy reviako ny fikan'i lery e. Ka ahoana? Ahoana ry zandry? Hiala moramora nareo sa hitsapa an'ity herin'ity sanjiko ty an? Zoky a! Asehoy anay fotsiny le tady mivadika bibilava dia ampy anay izay fa aza zany no ilainao vanona. Aleo nama tonga dia sokafako ilay izy a. Aiza zao zay bibilava io? Mpisoloky fotsiny nareo. Manantena ny tsy ho tratra mantsy a. Sefo! Avia ity nareo fa efa mitady tsy ho voafehy intsony reto. Oay le ty e! Fa ahoana koa reto osky reto ry nasa? Oadray e! Elah koa nge efa nitomiko hoe andao hipitsika tsy niala ka zao ny vokany e. Manaraka anay nareo zao dia zao. Efa ela nitadiavanay anareo fa zao nareo vao tratranay ambody omby amin'ny fisolokiana. Atoloro ny tanana e. Ao, omeo. Aza toa ny sandra angaha. Zao ny sazanareo e! Johnny ihany ange ty e! Azafady rangahy. I Johnny le nambakainareo hatramin'izay. Miala tsiny rangahy. Anareo ny alefa mba aleo anay amin'izay kosa ny retour e! Azafady rangahy. Aza atao an'io ry Johnny Marsh. Ok ianao ry tovovavy mba hamaly an'ireto fanontaniana apetrako ireto an. Dia aoka mba izay marina ihany no avalinao fa tsy hifandrebireby eto tsika. Eny sefo. Mahafantatra an'i Johnny ve ianao? Taiza no nahafantaranao azy ary nanomboka oviana? Tsy mahalala an'izany Johnny izany aho sefo. Io izy io, io nasaiko mifanatrika aminao io. Izy no Johnny. Izy no nitory anao sy iny tovolahy niaraka taminao iny raha tianao ho fantatra. Fantatrao izy fa aza mandainga e! Averiko indray ilay fanontaniana teo, taiza ianao no nahalala an'i Johnny ary nanomboka oviana? Ka. Ka inona e? Tsy sahy hilaza ny marina? Sa mbola tsy ampy anao ny violon nakanao saina omaly tontolo? Valio aho haingana ianao e! Inona izany no mampiseto anao amin'izany? An? Zao re sefo a! Tena tsy misy fantatro ny amin'i Johnny. Tena miniana aminao aho. Avia ianao aty ry Johnny. Eny sefo. Ka maninona moa no lazainao fa olon-tianao sy olom-pantatrao aho tamin'iny? Heverinao tsy tadidiko iny a! Ary fantatrao tsara ange na ny anarako aza e! Mitonia aloha ianao e! Aleo izy no hanazava. Eny sefo. Tohizo ny teninao ramatoa kely nasandratry ny avo ary. Ny nahalalako an'io anaranao io aloha dia zavatra tsotra be fa tsy hoe nahalala anao izany aho e. Indray andro izay, sendra niantso ilay namanao mpiaraka aminao matetika iny. Nahatazana anao izy ka niantso anao tamin'ny anarana fiantsoana. Io no araraotiko satria tsaroako avy hatrany ny endrika fa i Johnny ilay efa hitako no tazako. Vao tafidina ny taxi nandehananao ianao dia niampita ny arabe aho hampiresaka. Dia izany no nisolokianao ny vola sy izay kely mba notadiaviny? Tena mahamenatra sady mampalahelo ange zareo e! Ny tena kamboty mbola kely ka voatery nitady sy namelon-tena. Hum. Mbola ho hamarinina ny hoe kamboty tokoa ve ianao sa entina ho fanamboarana resaka eto imasonay indray izany? Tohizo ny teninao fa tsy mbola afa-po tamin'ny fanontaniana aho. Tena kamboty aho tompoko. Azonao hamarinina tokoa izany. Ireo fianakaviako tsy nisy nangoraka ahy. Tsy maintsy nitady e. Lazao anay hoe nanomboka oviana ary ianao sy ilay tovolahy izay mpisary zoro aminao io no tafaraka? I Tsirava moa ny anarany teo? Eny tompoko. Tsirava. Sendra tratra hariva avy nitsakaraka izay hohanina aho no nifanena taminy indray andro izay ka teo no nifankalalanay bebe kokoa. Samy manana ny olany izay ka teo no nitsirian'ny hevitra hoe hiara-hiasa amin'ny zavatra rehetra tompoko. Hum. Manomboka mazava izy ity ka. Saingy ny tena mahavariana dia izao, ahoana moa no nahaizanareo namerivery olona tamin'ny alalan'ireo fisolokiana maro izay nataonareo? Indray dia mora taminay satria tsy niasa irery izay. Ha! Nisy namana nanoro anay hoe misy afaka manome ody fandrekirekena sy fanovà-maso hono. Mazava loatra. Nahomby tokoa io satria maro ireo azonay tamin'izany, indrindra isaky ny andro tsena. Kamboty tsy mahay miaina loatra nareo. Tsy mba nanaja tena. Zao, aiza? Ho any am-ponja? Oka moa sefo a! Aza ampidirina any am-ponja aho tompoko fa efa vonona ny hiova. Dray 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 dray. Tsy misy afa-maina izany rehefa nanao ratsy re e! Nga vitan'ny fifonana fotsiny hoe oka moa rasefo? Hum. Tsy ho azon'izany fandrekirekenareo izany mihitsy izay polisy fa mipetraha tsara a! Sady mino koa aho fa efa lefin'ny lenta amin'ny rano natondraka anao teo izany fanafody tsy manjarinao izany. Jereo ty ianao mbola mihovitrovitra sahala amin'ny voalavo nampandroana. Inona no mampitomany anao eo e? Nga ato misy maty ka hitomanianao? Aza kadrainy izany moa za sefo a! Mifona tompoko fa tsy hanao intsony. Tsy anjaranay ny hanagadra anao fa an'ny fitsarana izany. Nenay a, manao famotorana ihany. Ary ajanony koa ilay ranomaso fa aza mody manao lango malefaka fotsiny eo e. Voa tamin'ny nataonao ianao izao ka zakao ny vokany e. Mino aho fa mazava aminao tsara ny fanazavany teo Monsieur Johnny a. Afaka mihemotra ianao raha hanala ny fitoriana azy. Mazavazava ny amin'iny ka. Fa ny hoe hanatsoaka ny fitoriana, ha, sanatriaviko kosa ka. Gadra ho any fa tsy manana fo mangoraka amin'io aho. Ny azy ange hadalany kosa e! Eny ary e! Miandry ny fitsarana azy tsika fa ny fanadihadiana kosa mbola mitohy. Ô ry zalahy a! Oui chef. Idio any ity sipa kely ity dia eto aty indray le bandy iray mihidy ao iny e! Le hoe tsy rava. Voaray chef. Ajanony eto sofera. Lasa lavitra be indray aho vao entinao any aloha any. Reto ny vola. Misaotra. Ha! Tena miaka amiko midina avy nandeha taxi ity. Aleo mody anaovana cinéma kely lery. Aiza izany ry zokibe? Ho aiza isika izany to maimaika? Fa iza koa ianao e? Mba ianao andehanako fa ianao aza tsy fantatro akory. Maika aho. Hatramin'ny oviana indray raha nantenaina ny nanadino an'i Joe e? Kanefa dia vary sy rano miaraka izao foana taloha. Ah, ohatra e. Fa elah ve io e? Maninona koa izao raha tsy manao an'izany e? Mifanadrohadro. Fa neverin'ny lafa ho iza indray ary ko? Nataoko fa le sipa kamalapa mihetsifetsy iny e. Le ty, fa akamako ahoana koa e? Elah ihany ange no nanomboka anazy teo e. Kay rehefa atao tsy mahazaka. Eh, fa nanao ahoana marina aloha ny niafaran'iny tantara nahazo an'lah iny e? Aiza zao le sipa sy le bandy niaraka taminy iny, hein? Ho aiza moa letsy ireny fa efa nampigadrana aina e? Dia nogadrain'lah kosa ve letsy ny ankizin'lah nefa mety tsy fidiny ho azy ange no nahatonga anazy nanao ohatran'ireny e? Hum, raha mbola nahadroadro ahy elah dia mandeha any lah miala any fa manafintohana fotsiny ka. Akiziko ah, akiziko. Ataoko inona koa iny na omena gratuit aza. Tapitapitra. Mba sangy letsy zany fa inona ary ty ah. Zany indray dia atao hampiakatra eo. Ary elah kay tsy mahazaka sangy kanefa dia elah no nisintona azy voalohany teo ah. Ajanony ihany izany resaka izany e. Avy aiza ialahy io dia ho aiza? Andeha hiantsena ako. Ary elah mba ho aiza? Fa tsy hivarotra angaha no tsy nitondra entana toy ny mahazatra? Mbola vao manangona kely indray aloha e. Za koa moa somary nisy olana kely tao ao dia tsy manam-bola mihitsy izao. Fa elah ty ve mbola mihafahafa amiko foana e? Inona no maha mpinamana hatramin'izay? Lazao anah hoe inona le tena olana fa ny azo anampiana ange misy foana rehefa mifampiresaka mazava e! Menatra an'lah letsy ah. Tena kamela. Tsy manary fa manavotra foana. Misy fotoana le tsy hanarary mafy ah. Ah? Asa na mety hoe vizaka loatra angamba. Lany vola noho izany aho ka na dia ny renivola ampiasana aza tsy misy tavela. Tsara aloha rehefa salama e. Fiainana daholo izany fa tsy atao mahakivy. Misy vola ireto amiko ireto tsy haiko na ampy ho an'lah. Raha itsy ariary ihany fa tsy nitondra vola be aho fa raha tsy ampy an, Dia afaka mandalo any an-trano ialahy maka izay fanampiny tadiavin'lah. Atokisako ialahy matoa omeko e. Oay! Tena aleo letsy ho amin'izany indray etsy ariary izany ka. Efa zava-dehibe ny nataon'lah ahy. Na ny hamerenana an'izany aza tsinona mbola ho heverina ko. Tena misaotra eram-po eran-tsaina an'lah letsy ah. Tsy voavaliko izao fa ao Andriamanitra hamaly. Fa ny volan'lah indray aloha tsy maintsy ho soloiko ka. Ok letsy ah. Aleo ary tsika ho etsy aloha etsy fa be olona be eto e. Andao ary e. Eto, eto dia efa mety fa tsy mandeha lavitra be. Reto ary le vola e. Isao tsara ihany. Dia ampiasao amin'ny tokony ho izy ny vola e. Namana matoa miteny an'izany. Misaotra lesy e. Oji. Ary maninona ny tarafin'ny lahy tsirairay ohatran'izao le vola e? Angaha re vola sandoka e? Aa, tsy izany mihitsy letsy e. Sao dia sanatria efa nisy fanovà-maso indray reto ko. Sao dia hivadika taratasy ohatran'ny nahazo ahy tamin'iny. Elah ty lesy dia tsy miova mihitsy ka. Fanovà-maso e! Fanovà-maso. Nosoratan'i Ranjahery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Salohy sy Anjariliana. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.